Nous tout aussi en juin, ni fifanana nam ni ding ya na farua, ni fifanana na para de fer, nani over the top karakara ni TV plus Madagascar, ni fit novembre raison ou yachka ni famarana, irore chata faka chata ni ti ding ya na faru, en juin iti. O fana manomboka ny talata izao ny fatapanjiro eto Antananarivo sy ny manodidina ho ny tale jeneraly ny jiramandro any ho feno amin'ny herinandro izao mantsy ny tanjaky ny herinaratra 40 megawatt ilainy amatsiana jiro ny renivohitra sy ny manodidina. Teknolojia vaovao manaraka ny fendriraisam-pirenena no anamboarana ny tetezana vaovao eo anilan'ny tetezany kamoro amin'ny lalam-pirenena fahefatra 20 volana sy tapany ny fepitaona ananganana tetezana vaovao. Mpivarotra zava-pisotro maro teny Antandrokomby Anosizato no nanova ny teo anivon'ny sampandrarany hetra na tsimondrano fitsidihana tampoka ny herinandro lasa teo ka voaterina katona. Manatra ny araba amintsika rehetra indray manaraka ny TV Plus ao anatin'izao fotoana ny vaovao izao manasantsika ihany koa hanaraka izany hatramin'ny farany. Nototosaina androany ny fifanitsanana amin'ny dingana faharoa amin'ny fifaninanana bras de fer na ny over the top karakarainy TV Plus Madagascar ny 8 novembre izao no hiatrika ny famaranana ireo rehetra tafakatra tamin'ity dingana faharoa androany ity. Mbola mitoetra ihany kosa ny fanarana eto amin'ny TV Plus isan'andro ny dingana voalohany ny arana tamin'ireo rehetra ny soratra narina fanazavana avetrany. Ny ahintsana ny fifaninanana androany samy naneho ny heriny sy ny traikefany avokoa ny mpifaninana. Fitatainana, fihetse-po samy hita tamin'ireo mpifaninana. Nahafinaritra nefa ny fifaninana tamin'ny ankapobeny. Nanazavy Israel Roko avy eto amin'ny TV Plus Madagascar fa ny 7 novembre izao no hiatrika ny famarananaireo rehetra tafiakatra amin'ny didingana faharoa androany ity. Ia, totuși, în drumul zânia, ni tingea na manarec, să nu tingea na tuiania, na tingea na faru, am ni fi fa na na over the top, over the top, ian, zei, uatic, zei manarec, ane tuca chan, timpul ei eliminatoare, zan lu zânia uatic, ane tuca chan, să nu zei suva chan arana rechan, de a, la manarec, tica zoi, iza nu, ta facac, fa ni aniwa, de rin, zei, vete, ita tica ta facac, tam ni eliminatoare, direct rin, rin nu manau ni comba, în drumul, totuși, în drumul ia, de ți te înzeve fir, fa eva misis, zai ta facaci, te renzania nu uita tica, an o final, zai ta facaci an joanzania nu uita tica finalista, an am ni fa fit un furana, nu fomba. O fana manomboka ny talata izao kosa ny fatapanjiro eto Antananarivo sy ny manodidina ho ny tale jeneralin'ny jiramandro any ho feno amin'ny herinandro izao mantsy ny tanjaky ny herinaratra 40 megawatt ilaina matsiana jiro ny renivohitra sy ny manodidina araka ny fanazavana. Jean-Claude Andriamalala sy Megana Evjaona no mitatitra ny vaovao. Telo volana no nanomboana ny asa fametrahana ireo vondrona mpiary herinaratra vaovao misa 250 mandeha amin'ny gazoalina ny orinasa vahiny AF Power teny Antanandrano. Afaka mamokatra herinaratra 40 megawatt manomboka androany ity orinasa ity amatsiana ny renivohitra sy ny manodidina. Anampy ny tanjaky ny herinaratra vokarin'ny jirama miampy ny herinaratra vokarin'ny Sambion Power ny AF Power hoy ny atale jeneralin'ny jirama. Nambarany fa mokatra angovo 20 megawatt ihany koa mantsy ny Sambion Power manomboka ny alatsinainy izao no amafisiny fa ho foana ny fatapahanjiro manomboka ny talata izao. Madagasikara dia misy tetikasa ohatran'izao daholo zay fa ny Antananarivo zany no efa hitantsika io. Sambion mandeha tsara ny fananganana ny fotodrafitra asao fa mandeha ny asa raha ny tokony ho izy dia tokony tsoiditso fa io moa masinina io dia zay. Izahana hoy ny filoherra Jeanor Mampianina ny anitatra ny tetikasa fanafoanina ny fatapahanjiro any amin'ny faritra. Nilaza ihany koa nefa ny filoha fa tsy maintsy sisy ny faty antoko ny jirama ny vidiny herinaratra amin'izao. Nambarany fa tsisy ny fampiakarana ny vidinjiro na dia isa aza ny faty antoka fa ny fanjakana ny miezaka mitady vaaolana maharitra anodinana ny orinasa. Izany hoe rehefa tambatra ao ny herinerana itony masinina itony sy izay endrim-pamokarana rehetra misy amin'izao fotoana izao a dia 26 cents de l'euro amina euro zany a no coût de revient ny kilowatt nefa ny varotana amin'ny mpanjifa dia 16 cents io lefa mampimenimenina antsika hoe lafo io tsy concurrentiel io a 16 cents ka iza nanao le elanelana izy nomeny elanelana fitoram-panjakana zany a no manampy a amin'izao fotoana izao. Raha ohatra nge ny teknisianina arabola no anontanianao de zy izy hoe dia ajuste fotsiny io a inona nefa ny fiatraika an'izany hiakatra
ni vidin'ny jirama tsaraka ny tombontsoa amin'ny vahoaka izay a izay a dia mitady ilay vaaolana maharitra eto amintsika antika andrany dia hoe ampitombontsika aingana di aingana ny fampiasana an'ireo angovo hafa tahaka ny masoandro. Notokanana androany ny fohibem-piary herinaritra vaovao mamokatra 70 megawaty any AF Power eny Antanandrano. Ny alatsinain'izao kosa no hanomboka mokatra herinaratra 20 megawaty ihany koa ny fohibe tantanin'ny Symbion Power eny Ambohimanambola. Mitokana ny tompo teny Antanandrano androany ny filoha Rajaonarimampianina, ministry ny angovo Horace Kazien ary ny talia jeneraly ny jirama sy ny talia jeneraly ny AF Power. Tondresaka fandarana adihevitra rahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus isaky ny alahady amin'ny 8:30 alina, ny famerenana ny talata amin'ny 4:00 maraina sy ny sabotsy amin'ny 5:00. Raha mipitso amin'ny 8:30 alina eto amin'ny TV Plus Madagasikara no anarahantsika ny fandaharana dondresaka miendrika adihevitra iresahana ireo vaovao nisongadina sy nafana tamin'ny herinandro ity manome fotoananao. Aza misaraka amin'ny TV Plus raha mipitso amin'ny 8:30 alina araka izany raha te hanaraka ireo adihevitra mahakasika izay vaovao nisongadina sy nafana nandritra n'ity herinandro izay ity isika. Fa tohizantsika hatrany ny vaovao teknôlôjia vaovao manaraka ny fentrirasa pirenena no anamboarana ny tetezana vaovao eo anilany tetezan'ny kamoro amin'ny lalam-pirenena fahefatra 20 volana sy tapany ny fepotoana ananganana ilay tetezana vaovao araiky amin'ny 30 miliara ariary kosa ny tetibola amin'ny fanamboarana ny asa izay avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Irefy 500 metatra moa ny alavany ity tetezana vaovao solo ny tetezan'ny kamoro ity sy misy analamindrainy tany an-toerana anao ny fanadiadiana. Anisan'ny antitra indrindra amin'ireo fototra fitrasa amin'ny lalam-pirenena ny tetezan'ny kamoro tany amin'ny taona 30 sy 700 tanoano nananganana azy ity. Efa miasimba ireo vy andehanan'ny fiara ka anisan'ny mampatahotra ny mpamily fiara rehefa mandalo eto. Tsy mahazaka fiara lehibe intsony ihany koa ny tetezan'ny kamoro tao anatin'ny volana vitsivitsy izay nitarika ny fitokonana an'ireo mpamily fiara lehibe noho ny tsy fahafahan'izy ireo nivezivezy teto. Fanamby lehibe no apetraky ny orinasa frantsay efary amin'ny fananganana ny tetezana vaovao eo anilan'ny tetezana amin'izao fotoana ity orinasa ity izay nanangana ny Tour Eiffel ao amin'ny renivohitra frantsay. 20 volana sy tapany ny fepotoana nananganana ilay tetezana vaovao ary raika amin'ny 30 miliara ariary ny tetibola vatsiny ny banky iraisam-pirenena. Irefy 500 metatra ny alavan'ny tetezana vaovao. Ny ampiavaka azy kosa dia ny hahafahan'ny fiara mifanena ao anatin'ny tetezana. Tsy mifandimy intsony araka izany ny fiara fa afaka mandeha na mandrosona any miverina. Any amin'ny tapatapaka ny taona 7.4 anoany araka izany no tokanana ity tetezana vaovao mifanila amin'ny tetezan'ny kamoro ity. Ny lalana no mitondra amin'ny fampandrosoana hoy ny filoham-pirenena tamin'ny fotoana ny tokanany ireo fototra fitrasa miisa efatra tamin'ny lalam-pirenena fahefatra. Ankoatran'ny fanamboarana tetezan'ny Betsiboka nasiana fanamboarana ihany koa ny lalam-pirenena fahefatra Antananarivo Mahajanga. Tokony fantatsika ary hitantsika isan'andro dia ny fanamboarana niny lalana tazantsika eo iny miainga avy any Antananarivo mankany Mahajanga araka ny teniny ramatoa solotenany Banque Mondiale teo dia ny hoe olona dimy tapitrisa zany hoe apahefatry ny malagasy no mampiasa sy mivelona amin'ity lalana iny. Ianareo dia ao anatin'izany a, ianareo tanora, ianareo ankizy indrindrindrindra zany fotodrafitra aza ataontsika polotizantsika zany topoklasy topovavy. Fa mahakasika ny lalana sy ny tetezana dia tafiditra ao amin'ny fanamby izay nataoko tamin'ny vahoaka ampandrosoana ny firenena zany rakizy sy ry tanora, satria izany a dia tafiditra ao amin'ny fahatsarana ny fifandraisan'ny vahoaka. Ny alakamisy lasatoko no nametraka ny vato fehizory ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny mambra ny governemanta vitsivitsy ny solotena ny banky iraisam-pirenena ary ny masovo frantsay. Mpivarotra zava-pisotro misy alkola maro dia natandroko mbianozato no nakaton'ny sampandrandranetra anatsimondrano ny herinandro lasa teo tsy manana fahazondalana ara-dalàna no tsy mandoa abaraka ny voafaritry ny lalàna izy ireo raha ny fanazavana. Ankoatra ny fanagiazana ireo zava-pisotro rehetra tsy maintsy mandoa lamandy ihany koa ny tompon'ireo fivarotana nakatonareo fanajatiana.
Miaintzana ny fanaraha-maso atao ny sampandrarahan'ny hetra amin'izao fotoana izao. Ireo mpivarotra zava-pisotro indray mantsy nialaka misy lasa teo no nanaovan'izy ireo fisavana ho an'ny teny atsimondrano. Ny fahamarony ireo fitarainana voarain'izy ireo amin'ny firoboroboany ireo mpivarotra tsy ara-dalàna no nahatonga ny fisavana hoy ny fanazavana. Ny 80% ny ireo mpivarotra zava-pisotro eny atsimondrano mantsy dia tsy ara-dalàna avokoa. Vita zany fa be dia be ilay tsy ara-dalàna eo amin'ny fivarotana alkôla satria ny fivarotana alkôla tokony manana lisansa zany ilay olona fa tsy mivarovarotra fotsiny amin'izao dia tena nahatonga an'ilay izy a be dia be zany ilay mitaraina ka fanairana ihany zany ilay izy hoe misy ny lalàna fehy an'ilay izy a dia tsy maintsy ampiarina ilay lalàna zany tsaivina angamba fa efa tamin'ka ta roa taona zay a no efa mandeha zay amin'ny fiscalité de proximité a manentana ny olona milaza hoe ataovy ny ara-dalàna dia efa be loatra ilay olona mitaraina ilay ara-dalàna zany ka mba fiarovana n'ilay ara-dalàna. Nankatona avokoa ireo mpivarotra tsy ara-dalàna ireo araka ny lalàna no giazina ihany koa ireo entana rehetra. Le natao tamin'ity zany a niditra tamin'ny fanaovana saisie a ireo entana zany zay a zazay fiantsonan'ilay olona any an-toerana satria tsapa hoe raha ohatra hoe hatramin'izay hoe tenenina fotsiny ilay olona dia tsy taitra ohatrany tsiraharahina ilay izy a dia niditra tamin'ny fiampiarana izay lalàna izay zay. Tsy maintsy mandola mandy arakaraka ny entan'izy ireo ireo mpivarotra vao afaka maka izany indray. Tsy mahazo miverina mivarotra intsony ihany koa izy ireo. Itoy hatrany sampandrarahany hetra ao atsimondrano amin'ny fanaraha-maso ataon'izy ireo. Folo volana izay no namijirana ny fanaovana fanadiadiana amin'ny fampiasana fondateto Madagasikara. Anisan'ny fanavitan'ny tsitaty fanadiadiana tamin'ny alalan'ity teknôlôjia vaovao ity ny mikasika ny tany fampidirana an-tsekoly ireo zaza malagasy sy mikasika ny sakafo hoanin'ny malagasy amin'ny ankapobeny. Aingana ary mora kokoa ny vola ilaina amin'ny fanaovana ny fanadiadiana amin'ny fampiasana finday raha oharina amin'ny fanadiadiana tsotra mahazatra. Voafetra ihany anefa ny azo ampiasana ny fanadiadiana amin'ny alalan'ny finday noho ny mbola fisiny tambazotra voafetra eto Madagasikara hoe ny instaty fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Omega Rnefjon. Efa vita ny instaty tamin'ny fanadiadiana natao tamin'ny fampiasana finday ny fiatraikan'ny rivodoza tamin'ny tokantrano malagasy. Araka io fanadiadiana io dia ny 75% ny tokantrano malagasy no voakasika ny rivodoza ary 25% niara ny tondradrano. Na dia aingana kokoa aza nefa ny fampiasana ity teknika fanaovana fanadiadiana vaovao ity dia voafetra ihany ireo sehatra azo ampiasaina izany hoy ny Instat. En fait ty enquête tsika ity, ty enquête innovante ity a tsy mahasolo velively an'ilay enquête klasika ataon'ny Instat zany ilay enquête UPM ireny fa juste hoe termana suivi fotsiny ilay izy zany hoe amin'izao fotoan'izao a otrosony ahoana zany ny situation ny olona anankiray na tokantrano par rapport amina thème ohatra éducation ny akatra fisanidina fa tsy mahasolo vetivetika ilay enquête UPM tompoka ty enquête innovante ity. Ny banky iraisam-pirenena no nanoana rabola ny fampiasana ny fanadiadiana amin'ny alalan'ny finday eto Madagasikara na nitanteraka tomana voalohany mikasika ny vokatry ny fampiasana io teknika io to anatin'ny folo volana voalohany teto Madagasikara androany ny Instat sy ireo teknisiana. Suivez dans son intégralité la grande soirée traditionnelle du CEDS sur TV Plus Madagascar ce dimanche 25 octobre à 15h. Raha mpitso mbola eto amin'ny TV Plus ihany sy amin'ny telo ora tolakandro no anarantsika n'iny la grande soirée du CEDS iny izay tondrana moa ny fiaramokorana nataon'izy ireo tao anatin'izay raha mpitso amin'ny telo ora eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Tozantsika hatrany ny vaovao ho vao maika ampirongatra ny fahantrana ny tsy fahafantarany mpitondra ny fitantanana ny tontolo iainana paikady ampiasain'ireo mpitondra andray fanapa-kevitra fiarovana tontolo iainana arak'izany ny fametrahana ny fitantanana maitso na ny comptabilité verte ahafahana mandanjalanja ny fiarovana ny tontolo iainana manoloana ny tetikasa fampandrosoana ny toekarena ity rafitra iray ity simika Randrimolaza fetra Andriamananjara. Fomba iray ahafahana mandrefa ny fahasimban'ny tontolo iainana ny kaoty maitso na ny comptabilité verte raha ny nambara amin'ny professeur raha kotondrom-pianina solofa avy amin'ny yoga. Antony nametrahana ny kaoty maitso ny tsy fahatafidira ny fitantanana ny tontolo iainana ao anatin'ny PIB. Nambarany nefa fa niasa fampandrosoana tanterahan'ny olombelona ihany ny manimba tsikelikely ihany koa ny tontolo iainana.
Anapindo ptundo irusan fapansuna o natan fametana la rapa amien, ni fitatan nantutulien ni kontumensu, nan kontabilite verte. De iti kontabilite verte ti zan, do zan eto e ma me sintezen le tutulien o chan ni aona ni atsaran tutulien na mzufton zona, ni haratsin tutulien na misetzitia, de mandema kaiza liz, mande miatsara, sa mande miaratia, inona ny mihatsara, inona ny miharatsy, dia mba afaka maka fanapahan-kevitra izay mitondra hoe ireto izany ny tokony ho amboarina miharatsy ny tontolo iainana noho ny asa nataon'ny olombelona. Tokony hoe hitondra fahalalana ho an'ny mpandray fanapahan-kevitra ilay atao hoe décideur. Ny décideur izany no misafidy hoe izao no hitondrantsika ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Ka izy io zany azahoany mandrefy raha ohatra ka mandeha tokoa any amin'le hoe développement durable ny programme zay eritreretiny fa ho atao eto Madagasikara. Nampafantarina nandritry ny roa andro teny amin'ny anjerimanontolo moa mikasika ny kaonty maintso. Ny aiky ny minisitry ny filaminana anatin'ny faniana azovahana ny fanafiana amin'ny tapiadiana dia to andrenivohitra tato anatin'ny telo volana. Efa mipetraka nefa amin'izao ny paikady fampandriana fahalemana eto andrenivohitra ka nafanany sambotra ireo mpanao fanafiana amin'ny tapiadiana dia ny anosibe sy anozatsora ny fanazavana hatrany. Mbola mitoy ihany ko ny fikaroany ireo jiolahy mpanao fanafiana. Sorabarizaona, Rivondrenarantsoa. Mbola tsy voafehy ny fanafiana amin'ny tapiadiana eto andrenivohitra na dia efa misy aza ny ezaka ataony eo anivon'ny polisim-pirenena hoy ny minisitry ny filaminana anatiny. Na izany anefa efa misy ny paikady vaovao tsy ambaratelo ahafahana misambotra sy mikaroka ny jiolahy mpanao fanafiana. Raha miaiky aloha fa nisy tokoa tatoato ny somary vorongatry ny tsy fandriam-pahalemana teto andrenivohitra. Izany angamba rahantsika malala fa matetika ny taona ny volana manomboka ohatran'izao alohan'ny faran'ny taona manomboka ny volana Oktobra, Novambra, Desambra, Janvier, dia rahantsika malala aloha fa na milamina ny tany na tsy milamina ny tany dia eo ny fotoana mamparongatra ny asanjolahy. Saingy tatoato araka volazanareo dia nisy ireo forongatana, saingy siko mampilazanareo fa tsy mikery soroka ny polisim-pirenena manao azalambona izy ireny. Mbola olana ho an'ny polisy manao fizavana ihany koa ny tsy fahafahana misava ny fiara eny an-dalambe noho ny tsy fisian'ny takelaka famantarana hoy hatrany ny minisitry ny filaminana anatiny. Tsy fantatra intsony ihany koa ny tena polisy ny sandoka antony nahatonga ny orinasa SMTP nanome takelaka famantarana miisa 50 ho an'ny polisy misahana ny fifamoivozana ary ruban fiarovana faritra anaovana fanadiadiana ihany koa. Donc pour nous, on s'engage à appuyer la police nationale en leur dotant de matériel produit ici même à Madagascar. Et j'espère que cette collaboration entre nos entités respectives sont le début d'une longue histoire ensemble. Fa misedra olana amin'ny fitsaboana ireo sahirana eny amin'ny faritra Ivandry amin'izao raha nambaran'ny fikambanana mpanao asa soa Rotary Ivandry voatery tsy maintsy afindramonina mantsy ny toeram-pitsabonana orony tsy fikambanana mpanao asa soa ity no nitany nofaina teo aloha. I toeram-pitsabona irery any anefa no mandray ireo marary sahirany ny antoerina sy ny manodidina hoy ny teo anivon'ny vokitany. Volamitetina 8:30 tapitrisa ariary no ilaina amin'ny famindratoerany io toeram-pitsabona vaovao io hoy ny fanazavana eo amin'ny sanivrasata. Tsy maintsy anangana fotodrafitrasa vaovao mihitsy ny fikambanana fa mandray ireo marary rehefa arodana ny toeram-pitsaboana amin'izao fotoana izao. Telo volana no anana ny fikambanana nytadiavana toerana vaovao sy ananganana fotodrafitrasa hoy ny fanazavana. Mpanofa tany fotsy mantsy ny fikambana ka izao tsy maintsy miala izao. Ny toeram-pitsaboana ny Ivandry any anefa no mandray an-tanina maimaim-poana ireo fianakaviana sahirana eny an-toerana amin'ny fokontany sy ny manodidina. Ankoatra ny fitsaboana maimaim-poana, mahazo fanonoana ara-tsakafo ihany koa ireo rehetra tonga eny an-toerana. Rotary Club Ivandry, c'est aussi le centre Manassou. 500 patients par mois, mères et enfants, soignés pour 500 euros ariary par consultation. Etsika maro no homany ny fikambanana Rotary Ivandry ahafahana manangona ny vola ilaina hoy hatrany ny fanazavana. 8:30 tapitrisa ariary no ilaina amin'ny fananganana fotodrafitrasa sy amin'ny fampitaovana. Etsika voalohany karakarain'izy ireo ny sorano ny 30 oktobra ho avy izao.
Modiza non se căci anum la fân ni și ara pasta la mana, mana na face în bana, n-ara bata na făcu, ni te lui sănzat în Malagas și la nambara, ni flua, ni fiche în bana, ni tehnician, pana bucaftovă, na oaniul na sembe, na ni ortoprotezist, avun mai che am tumbiu isa, niul la mana face în bana, rabata niu, nu ni frunga ci ni luza, pifa moviza, na ni zoftona izou, uni fiche în bana, na smanaftovă, na protez asul, irurat să bata, na ni surne, na ni ala nef, ni camarun, ni jo, ni arambuna, nu ni fa la fusa ni ftovana fanatia din atoni anja la lar socio megarnefson mi total mandidna ni enal la sienets ni la manna fasembana narabatan ranit madagascar araka ni totani safaranji tsimfid toerana fahitana izany ni fatrambany vohitra na ni andreny vohitra ihany ko efa mihoatra io isio anefa ireo semba narabatan no ni frongatra ny loza pifamovozana telo isanjato ni ho la manana ulla sembana arabatana mivoatra mitombomitombo isan'andro ny tanin'ny olona manana fahasembanana arabatana eto amintsika nohony ireo loza ara-pifamovizana eo koa ny tsy fitanjemana ara-pahasalamana indrindra ny mirongatsa koa zany resaka diabeta eto amintsika tsy tokony olana nefa ny fividianana sy ny fitondrana protezy manomboka amin'ny 3 alina ariary hatramin'ny 5 alina sy 2 hetsy ny sarany raha ho an'ny solotongotra ny tsifisin'ny akora sasany eto an-toerana sy ny tsy fahafahan'ny teknisianina manafatra ireo akora ilainy noho ny tsifisin'ny famatsiam-bola kosa no nambaran'izy ireo fa anisan'ny antony tsy hahafahana manaparitaka amin'ny protezy eran'ny nosy sy manentana ny olona mpiasa izany mbola vitsy raha hoarina amin'ny tahakapen'ny vahoaka malagasy ny antsoina hoe teknisian zany zany hoe mbola lasaky ny 100 izy ireo a ary eo amin'ny 20 ihany no tena miasa noho io antony ara-pitaovana zany zay mbola tsy ampy eo ihany koa moa ny centre zay ahafahandreo mampivelatra ny ambainday ny fianarana zay nataony zareo a mbola tsy ampy nanatanteraka kongres sy nampahafantarana ny vokapikaroan'izy ireo androany ny mpikambana ao anatin'ny fikambana ny ortoprotesiste eto Madagasikara lafim-bavao fantanteraka kosa indray efa manomboka mahaliana olona maro amin'izao ny resaka sakafo sy lakozia ireo mpandraray amin'ny sehatry ny sakafo efa maro mantsy ireo teknôlôjia vaovao mikasika ny fandrahoana sakafo sy eo an-dakozia no tafiditra eto Madagasikara ampahafantarina ireo karazana tolotra sy ireo fomba vaovao samihafa araka izany no anatanterana ny tsenabe ny sakafo sy ny lakozia ny Mahamasina ny 30 Oktobra hatramin'ny 1 Novambra izao fanadiadiana amin'ny sary mekanefitsany trano efa 20 misehatra amin'ny sakafo sy lakozia no andray anjara amin'ny tetika ity manomboka amin'ny famokaran'ireo legioma samihafa sy ireo akora fototra ilaina amin'ny fandrahoana sakafo izany hatramin'ny fivarotan'ireo kojakojan-dakozia manaraka ny teknôlôjia vaovao efa mahaliana ny olona matsy amin'izao ny sehatry ny sakafo sy ny lakozia hoy ny fanazavana fanatsarana zay moa zany tena azona atao hoe tena lehibe satria araka ireny publicité hitantsika ireny dia ny hoe amin'ny endriny vaovao voalohany amin'izay moa zany tena amin'ny endrika ivelany amin'ny resaka stand moa zany tena tsirana tanteraka mihitsy izy amin'ity andihan'ny fahadimy ity akoatr'izay koa moa zany dia 20 eo nisan'ireo trano eva iranty ao ary nosafidinay manokana mihitsy ireo tena hoe matianana hoe professionnel amin'ny domaine ny amin'ny sehatry ny sakafo sy lakozia moa zany akoatrany hoe mivarotra moa zany dia toy ny mahazatra moa zany dia misy foana tozany hoe dégustation gratuite satria ireo mpandray anjara moa zany dia manao an'izay dégustation gratuite zay a ny ankapiazany rehetrarehetra moa zany akoatra koa zany dia misy formation zany a atao amin'io zany a formation resaka patisserie moa zany a zay a irahana amin'ny chef zo moa zany amin'ny sekoly ray malaza lehibe amin'ny candera moa zany eto a Madagasikara ny 30 sy 30 Oktobra ny 1 Novambra izao eny Mahamasina no anatanterana ny tsenabe ny sakafo sy ny lakozia eo ampejiny fanatanjahantena kosa dia niatrika lalao ara-piralahiana voalohany tamin'ny ekipany STK Androndra fahasoavana androany ny ekipany mpanao gazety vehivavy tetsy amin'ny kianjany Tobra Tsimandrava andrefanambozanahary resi ny ekipany STK Androndra tamin'ny isa mavesatra moa ny ekipany mpanao gazety tamin'ny ity fionana voalohany ity mbola hisatrany izay fionana izay amin'ny manaraka fanajadianary manampy ny mpanao gazety amin'ny rotorotony asan-davanandro ny fanaovana fanatanjahantena rehefa mifarana ny herinandro hoy isehendro amanatsoa avy amin'ny mpanao gazety ny antso ireo mpanao gazety vehivavy ihany koa izy anatevin-daharana ny ekipa nambarany fa tsy ny fandresena akory no tanjona amin'ny lalao fa ny ferahana sy ho fanamafisana ny fifandraisana
ampiasana arak'izay zany ny sy ny fahaisakina sy fahaizana miaraka zay zany no mitanjona. Irinay mihitsy ny sy ny fitohizana zany, zaranay koa raha misy ny fitohizana. Nanatombony STK teo amin'ny endrin-dalao teny ambony kianja. Laza ity na avy amin'ny STK androndra fahasoavana fa tokony ho isy matetika ny fionana ara-panatanjahantena toy izao mba hahazony ny ekipa roa totatra kefa bebe kokoa sy ho fanazaratena ihany koa. Io moa izany efa niainga tamin'ny fanazaratena foana efa fanaon'ny mpanao gazety izany mpikambana ao anatin'ny fikambanana isaky ny asa bosy manao an'la fanazaratena. Dia hitanareo ihany moa fa ny asantsika tsy dia hoe mipermetra be loatra an'izay le hoe fahatanjana sy ohatra izany fa naresy izay eto a na maharesy a dia efa dingana voalohany moa izay hoe miatrika matitra ohatra izao izay ny zava-dehibe. Fa mandray anjara izay dia efa dingana efa ny rosoana ohatra izao dia hiatrehana foana izay. Fa averiko ombienombieny foana izany ilay manentana ilay mpanao gazety vehivavy mba manentana foana izany izay hoe tongava reto milalao a tongava na dia le hoe fiarahantsika fotsiny a izay ny tena zava-dehibe. Ito hiatrahany hoy Isehendro Manatsoa ny fanazaratena sy ny fampivondronan'ireo mpanao gazety vehivavy eto andrenivohitra. Itoy torak'izany ihany koa ny fionana ara-piralahiana amin'ireo ekipa basketball vehivavy eto andrenivohitra ahafahana manakatra ny ahavo teknika sy anarenana ny lesoka hita nandritra ny lalao. Tapitra ny vaovao mankasitraka antsika rehetra nanaraka izany sy hatramin'ny farany fenomatovoka.